Ankalazaina amin'ny 25 ny volana marsa izao ny taombaovao malagasy. Isy ny hetsika samihafa ho tontosaina hoentina manamarika izany. Ny sabotsy ny alahady ho avy izao mitondra fanazavana mikasika ny fandaharam-potoana amin'izany fankalazana izany Rason Eljohanson mpitahiry vakoka. Falmerabantsika mpanaraka ny fahitalavitra MTV. Ny taranak'Ambotra Biby dia tahaka ny vohitra maro mikarakara ny taombaovao malagasy amin'ity taona ity ka amin'ity taona ity izy dia ny 13/10/2024 ny volana marsa zany hoe andro asabotsy sy alahady no fankalazana ny taombaovao malagasy. Ny 13/10 ny volana marsa no fandrehetana ny afitsimaty manomboka amin'ny ray sasany tolakandro io dia mitohy parivan'ny andro misy kilalao maro isan-karazany ao aorianan'izay any amin'ny 5:30 dia fandrehetan'ny ankizy ny fanala maka hazavana eo amin'ny afitsimaty ny ankizy sy ny zazamam-behivavy dia mandeha mitety ny vohitra ary aorianan'izay dia manao tsokonina ny ankizy ho tandindon'ilay kilalao kilalaon-tsaina satria ny tsokonina dia fandrahoana sakafo zany hoe mianatra miatrika ilay famitranam-pihavanana ny sady ny ankizy. Aorianan'izay misy an'ireny hoe kilalao isan-karazany fampitasy ny sisa ireny ary amin'ny atao hoe mamantonalina amin'ny 8:30 dia misy ilay fanaovana fisantarana ny fandrona zany hoe maka rano dia araraka amin'ny vatana amin'ny loha ka hatrany amin'ny vatana eo amin'ny rovan'Ambotra Biby. Aorianan'izay dia misy ny fanaovana ny atao hoe dinidinika ambany tafontrano na lobarendasa ifanakalozan-kevitra ifampizarana fahalalana ifampitana izany kolontsaina sy fomba amam-panao mampiavaka antsika malagasy izany. Dia mitohim-parain'ny andro ny fiandrasana ny afitsimaty mba ampitana ny fahazavana sy ny hafanana hotratran'ny taona vaovao. Ny alahady 13/10 ny volana marsa amin'ny 13/10 ora maraina dia eo no fisantarana ny taona zany hoe fanaovana n'ilay sambasamba vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fanaovana tatao fanaovana fafirano ary ihany koa fifampirariana ny sosiny tsara mba ho ny sosiny tsara no iaonana indray sy iainana mandritra ny taona vaovao fa efa avela avalina ohatra lasan'ny taona omaly ny ratsy sy ny sampona rehetra. Ao anatin'io zany no anaovana ny fafirano fifampirariana ny sosiny tsara fihinanana vary amin'ny ronono tondrahan-tantely fifampizarana zara asina ilay salohim-bary tandindon'ilay fahavokarany ny vary satria fantatrintsika fa tamin'ity taona ity dia somary tara ny fahatongavan'ny orana ary dia mietara manaraka an'izay avokoa ny fahavokaran'ny vokatra.